natra ho an'ny Luxana ihany koa. Miaraba ny rato dia miarabantsika rehetrarehetra indray izay manaraka ny fandaharana amin'izao fotoana izao dia mikopakopa tanana ho anareo rehetrarehetra izay mandray anjara ato anatin'ity sahiry meva ity satria efa tsindrin-daona avokoa ianareo iandrao inona indray ny vaovao entiny radio Luxana ho anareo amin'ity anio ity dia eto tsara manamarina fa ho an'ny faritany Toliara indray no vokatra hoentinay aminareo amin'ity fandaharana androany ity satria efa betsaka ianareo ny andro hoe aiza ho aiza ny misy ny Toliara ho an'ireo faritany hafa dia tsara foana manaraka ny fandaharana eto amin'ny fahitalavitrintsika sy ao amin'ny onjam-peo atsika dia moan'izy moa rato no fandaharana ho ataontsika androany ho an'ny anio dia Toliara tsy mororo Toliara manan-karena mozika Toliara manan-karena mpanakanto manana angolam-peo miavaka raha eto amin'ny nositsika ary raha jerena ny vokatra voafantana dia manam-pirofo tanteraka izay arena ananany Toliara tsy eo mikadokira mafana fotsiny ihany no atao hoe mampiavaka ny Toliara fa indrindra ny fananana feo izay isongadina ary ho arantarantatsika tanteraka atao anatiny ity fandarana sahiry meva ity ary raha milafin'hira sy mozika dia be ny mpanakanto malagasy reharehan'ny Madagasikara manerana an'izao tontolo izao no avy eto Toliara ka dia mananteny isika hoe anana kitana vaovao indray ho hitatsika hivoaka avato amin'ny ireto mpanakanto ny Toliara ho atolotra antsika ampitiavana amin'ity anio ity izao zany. Enara fa dia hoentina aminareo indray izy indray no atafakatra amin'ny dingana manasa-dalana tao anatin'ny fifaninanana sahiry meva izany hoe ny fifantsanana voalohany ny fifantenana izay nataon'ireo mpitsara manana maizy azy avy amin'iny faritra iny notronony avy eto Antananarivo ihany koa satria marina ihany koa fa tsy voatery hoe gadona avy any amin'iny faritany Toliara iny ihany no tonga taty ampelantananay ho an'ny faritany Toliara fa betsaka ihany koa ireo mpila ravinahitra tany an-toerana nandray anjara tao anatin'ny fifaninanana ka izay no antony hoe mifangaro ny mpitsara ao anatin'ity fifaninanana sahiry meva ity fa tsy voatery hoe rehefa ny faritany Toliara no tsaraina ka ireo mpanakanto avy an-toerana ihany no hitsara azy fa mifanampy eo avokoa ny mpanakanto manana maizy azy ny tsara an'ireny vokatra ireny. Atolotra ampitiavana ary ireo solotena vao Toliara ho an'ireo mpahay anjara isantatra izany raha ndia manambina Andriniaina Léontine manaraka ny Léontine ahitana ny Leva Jean 1100 eo ihany koa Rabe Arnoro Andriniaina Tolizo manaraka ny Falzo i Edvige Manahira dia atao aoriana ny Manahira ahitantsika ny Alatsoa tsy vahiny Koto manaraka ny le Koto ahitana ny Ranelso tsotra be ny anarana manaraka azy eo dia Etsifosay manaraka ny Etsifosay ahitana ny Ramara Kotoniaina Aromirindra dia milalana fahasivy no ahitantsika ny Razafindralaka tsy miova manaraka ny tsy miova i Masoratse Armand eo ihany koa i Toviso Alain Auguste ahitantsika ny Gélin Alexis ihany koa dia eo Relitso Noël Jean Balzac manaraka ny Balzac i Bilvato Mandravy Aurélien dia tena avy hatrany dia anarana tsotra koa tia fanampina anarana moa zany tonga dia hoe Martin mety misy anarany hafa ihany fa hitantsika amin'ny fotoana mamety azy izy io moa zany arakaraka ny nanoratan'zareo azy tao anatin'ny mombamomban'zareo ihany no andraisantsika n'ireny zavatra ireny fa rehefa ohatra hoe Martin tena anarana dia Martin zany fa raha misy anarana kosa manaraka mba tokony nomenao anay ilay izy manaraka ny Martin i Rasolondrainy Tanambelo Oblanto dia ihany koa raha tokony aina Paulin Elias manaraka ny Elias i Mahajangy Gino Fabrice manaraka ny Gino Fabrice hitantsika ny Randria Manarina Tandra Andoniaiko manaraka ny Andoniaiko i Ramarsan Gerfin
dia mamarana ny reo mpandray anjara voafatana vao Toliara i Anatole Recotarson Arthur. Ny rehako voalohany hoe fisaora ho an'ny TVM satria raha tsy nisy ny TVM tsy voazarazara manerana ny nosy zany le fandahara. Bakeo fisaora sahady koa zany mpikarakara ny Sairmeva satria ataoko hoe anisan'ny tombony bevata ho an'ny artiste na mpanakanto moa zany na zay te ho mpanakanto na ka voahanto ho mpanakanto baka amin'ny faritsy misy antegna moa zany misy anay Toliara zay gn'agnarany de ataoko hoe voasambasambana angambany zao misy raha manahaka an'izao ka mampirisika zany ho an'ny tsika rehetrarehetra zay nanao na nanjay anjara tamin'ny fifaninanany Sairmeva toy fa zavatra anisany hoe zava-dehibe io anisany fanampia ho antsika zay satria tsy mora raha teo moa zany manao an'ity asa atao hoe mpanakanto ty tsy voatery manambola na tsy manambola na manana entimanana tsy manana entimanana fa mila avao koa ny fahaiza manao ka ataoko hoe tsy tara amin'izay tsika zany amin'ny faritsy Toliara igny maro mahay raha avao koa tsika ao zay maro mahay mamoro maro namiandragnahary talenta ka hararaoto zay talentanao zay zany fa ataoko hoe Zagnahary mitahy nisiany Sairmeva toy azafady izay zany mba hafatsy kely de mampirisika antsika tsy atao mahakivy koa lasendraka agny tsy fahafahana tsy tafitsofoka agnatin'ny voalohany fa raha tsy maintsy sisantao ka mampirisika antsika avao zany hoe niezaha manao raha soa avao fa tsy misy olo tsy hanana anjara zao fa tsy maintsy manana anjarany aby zany kila olo aby aby. Arapaina daholo zany ianareo izay tafakatra amin'ny dingana manaraka dia ho anareo izay mintsana kosa dia mahereza dia tohizo foana ny kanto malagasy ny talentanareo kolokoloy hatrany fa tsy voatery akory hoe rehefa tsy lantao anatin'ny Sairmeva tsy midika izay akory hoe tsy manana maizy azy anareo ianareo tsirairay avy dia eto ihany koa raha do tsara ny manafatra nyreto mpandray anjarantsika izay tafakatra amin'ny dingana manasa-dalana ireto fa tokony iomana ivonona tanteraka izy ireo amin'ity dingana manaraka ty satria ny hira izay nalefan'zareo tany anatin'ny CD izay nonompo tsara no entin'zareo miakatsehatra satria mbola betsaka ianareo miantso anay hatramin'izao hoe mamorona hira vaovao zany zay amin'ny dingana manaraka tsia ilay hira izay nalefanareo tany amin'ny tsara no entinareo miakatra antsehatra hoenony ireo malagasy rehetrarehetra hojereny ireo malagasy rehetrarehetra ny fanatanteranareo azy eo antsehatra dia amin'ny hoe mampiaka antsehatra anareo ny fandarana Sairmeva izay dia mila fanomanana be izay ka aleo metsika ny rado ilazalaza amintsika hoe inona avy ireo fanomanana mila ataonareo izay tsy mahasasatra anay mihitsy mameromberina azy fa dia vonona foana izay nameromberina zany isaky ny fandaharana. Ny fanomanana voalohany tokony ho manana aloha dia ny fiomanana ara-tsaina mila vonona tsara ny saina hoe hiatrika fifananana izany dia fandirina dia hoe samy maniry ho lasa Sairmeva ny tsiraray avy ho manana ny saina atao salama tsara ihany koa ny vatana mazava loatra sanatria